Zeny amin'ny fa resy lahatra ny filankevitra nasionalin'ny vehivavy eto Madagasikara na ny Cnfm fa tsy misy fandriam-pahalemana mateza raha tsy mandray anjara sy voasolo tena amin'ny sehatra fanapahan-kevitra ny vehivavy na ny hevitra tokoa ny fikambanana manoloana ny fiboibokan'ny toetra ara-pirenena arao ary ny fandrazavandra matora benoro miray solotena ny Cnfm. Noho hoe isika ato anatin'ny fotoana misy zavatra mitranga be dia be zany amin'ny fiainam-pirenena, eo aloha zany a ny hoe izy dimirana mianaka mcce ivato zay manao mitady zay fomba atongavana amin'ny fampiavanana indray, satria azo atao hoe ravarava zany ny fiavanana tato anatin'ny roapolo taona zao. Dia izany zavatra any zany nampatsiahanay a lay tenin'andriamatoa Kofi Annan fony izy secrétaire generaln'ny firenena mikambana, hoy izy tamin'izany hoe tsy misy fandriam-pahalemana mateza raha tsy mandray anjara amin'ny sehatra fanapahan-kevitra samihafa ny vehivavy. Ka eo zany hitantsika hoe eto firenentsika zany mbola tsy tonga amin'izay tanjona zay antsika, satria maro aloha fa hoe misy zany ny vehivavy hita hoe miaraka amin'ny ireo filoa ampernasa sy teo aloha ireo a mandritra n'izany dinika zany, fa azo atao hoe vitsy ry zareo zany a raha mihoatra amin'ny abean'ilay tanjona tratrarina zany, mba misy vehivavy mandray anjara ao anatin'ny fiainam-pirenena zay izy zava-dehibe. Ka amin'izao fotoana izao ndraiky io zany a dia voatery moa zany zao ny prime ministra dia eo mpanendrena ny zay ministra andrafitra ny gouvernementa zany ny filohan'ny repoblika, zay zany mba tonga lay manao antsoavy amin'ny ireo rehetra zay tokony andraikitra amin'izany.